Teo amin'ny mpavalon-dalana faharoa izay niketrohan'ny Adema sy ny Capricorne dia tafita ihany koa ny AS Adema rehefa namontsana ity ekipan'ny Capricorne avy any Toliara ity tamin'ny isa dimy no ohatra. Tafita amin'ny dingana manaraka ihany koa ny AS Adema taoriany ny fandreseny ny ekipan'ny Capricorne avy any Toliara. Nombotsany ny ekipan'ny seranam-piaramanidiny vato tamin'ny isa dimy no ohatra ny Capricorne manao akanjo manga. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa telo no ohatra ny AS Adema. Samy natafiditra baolina roa avy ilaomy masionja tamin'ny ity lalao ity, I Florent kosa no napiditra ny baolina iray. Na Teresa aza ny Capricorne teto dia hita ho afaka manohatra tsara ny AS Adema. Hita ho misy tsara ny rindram-panafiana ho an'ny mpilalaon'ny Capricorne, saingy hita ihany koa ho misy lesoka eo amin'ny tsy fahazarana miatrika ekipa goavana. Teo amin'ny fidirana faharoa ny tena nahatsapana fa manana ny hoavy ireo mpilalaon'ny Capricorne izay afaka namezivezy tsara ny baolina ka hita ho nanahirana ny AS Adema indraindray. Tafita amin'ny dingana manaraka ihany koa izany ny ekipan'ny AS Adema.